Sine mni fakalazana ni andru ire sampirine na wani asa famiantu sure tipite ba amunzi ni tranu fivrine titimbazaza yi Jean-Marc Sahara kutumamunzi. Fuluwa ni antimira pirine na tamti andru wani iti. Tomdi andru panzakana itunu nendu wani ulan. Katuku ni awyanu wa mana izanu ya trani ni filuwa ni ti andru panzakana iti. Azo lazaina mpavangona ny seza tetsy amin'ny antenimiera pirenena androany tamin'ny fanokafana ny fivoriana ara-potoana voalohany ho an'ity andrim-panjakana ity. Telopolo teo eo ireo solomavam-bahoaka tonga nanatrika ity lanonana fanokafana ny fivoriana ity androany. Nandritra izany no niantsoan'ny filohan'ny antenimiera pirenena Jean-Marc Sahara Kotomamonjy ireo solomavam-bahoaka mba hiverina monja ny toerana natokana ho azy ireo falapana tao isin'ny fifanakalozan-kevitra ity laba ity ary tao ho izy no niatomboany ity sadisaka tokony ho ao ihany koa no ahitana ny vahaolana manoloana izany. Ndeha tsentsika amin'ny fotozy tsisy ana mazava ny fanahy an-dalàna izao toejavaha izao ka anehontsika fa vonoina handamina mpatoniana disadisa misy mba tsy hampitatra izany mokiny izy ndraika motika ny firenena. Tsy fitomia tomba fijery teto amin'ny antenimieram-pirenena noho ny androany izao toejavaha izao ko raha azo atao ary arak'izay. De eto amin'ny antenimieram-pirenena no amanantsika ny fototry ny olana sehatra natao hifanakalozana sy adihan-kevitra nateo koa ity andrim-panjakana ity. Ny Premier Ministra Olivier Soul nandrasana mafifaly kosa tetsakilany raha tonga nanatrika ity fotoana ity dia nilaza fa tokony ao anaty fifampiresahana hatrany no hitadiavana vahaolana amin'izao krizy politika misy izao. Ny samy malagasy ihany no afaka maha izany olana izany raha nambaran'ny Premier Ministra ity. Areto aho dia nilaza fa hoena dia manao kivaka na zareo teranombonaoty avy any velany mamahany problematika eto Madagasikara fa sako ny miteny eto a fa ny vahaolana dia tsika malagasy ihany ny mahafantatra ny masotsika ka zay no antony tenenako hoe aoka mahitany zay fitiavatanorazana zay sotoavina mahamalagasy zay ny fony lompanao politika tsiraray avy zany a mba hiverenana amin'izay ratavatra boribory zay hitadiavana ny vahaolana zay tena mahasoa ny malagasy a erany Madagasikara satria tsy miteny ireny malagasy ireny fa ny antoko sitsika rehetra ninninona ny mety hevitra tsy mitovy a dia ny fanasoavana ny firenena ary ny fitadiavana zay tombontsoa ambonin'ny firenena. Somary afana ny fivoriana eo anivon'ny antenimieram-pirenena amin'n'ity fivoriana ara-potoana voalohany ity raha ny tomba nataon'ny mpamakafaka vaovao politika fa ny filohan'ny antenimieram-pirenena kosa dia miantso fitoniana hatrany.